Tsaparano. Holalaovin'i Solofo, i Hery, Lutze, i Aina ary Simonette. Tsaparano. O ry Landy a! Landy! Ahoana izay dadabe? Avia ianao aty aloha. Izany hoe mainka andeha hianatra e? Aa, avia aloha vetivety e. Fa misy inona indray ary? Mipetraha aloha keo. Hono hoa. Fa anao ty ve zany tsy zary mianatra any am-pianarana any an? Vao avy any aho zao ary tratran'ny fampiantsoana. Fa iray volana hono ianao tsy niditra an-tsekoly mihitsy an? Iza koa no niteny an'izany? Ny directrice mihitsy no tafaresaka tamiko e! Eh! Ka inona izany ditranao izany re ry zanako a? Tsy hisy an'izany dadabe fa ianao koa dia manaiky ampiasoan'olona fotsiny eo. Ampiasoana inona e? Tonga tany amin'ny birao sekoly mihitsy aho no niresaka. Fa dadabe koa izany nanao inona tany e? Eh eh! Ko tsy hitako akory. Tsy izao fotsiny no teneniko anao a! Hianatra ianao sa tsy hianatra? Zary zao andeha hianatra angaha tsy hitan'i dadabe za efa miomana Fantatro tsara izany zao. e! Io famalivalianao io ihany. Matoa anao alefa ny ray aman-dreninao aty a! Dia nametraka fitokisana amiko zareo. Nefa dia izao no ataonao, heverinao fa tsy ho fantako ny zavatra ataonao an! Eisy. Iray volana angaha rangidiny ianao tsy nianatra? Tsisy an'izany hoa. Taiza foana an! Taiza hoa? Efa hoe nandeha nianatra fa dadabe koa izany mety adalain'ny olona any fotsiny. Velesiko amin'ity tehana ity ianao ry kalakely ity raha mbola mimalivaly eo a! An! Dry! Fa dadabe koa ve adala e? Maninona? Ko izany indray no tadiavin'i dadabe ho asiana nefa hita fa ny olona mianatra foana isan'andro Ka taiza isan'andro. tsory marina hoe taiza ny tsy nianaranao hatrizay fotoana ela be izay? Tsy hamaly taiza hoa an! Andriamanitra! Taiza! Tsy maditra mihitsy tony e! Tsy zaza alika mihitsy, zaza alika tsy fametaolana mandreraka mihitsy an! Mbola ampiako e hoa! Mbola ampiako! Ao dia heverinao fa tsy manana ny hikapoka anao intsony ary amin'ny mahatsiravina mihitsy! Ho aiza ho aiza ity avy hiverina ty hiverina! Taiza hoa valio hoa! Taiza! Fa sao dia averinareo fa zazakely ary ala e! Zazakely mihitsy olona vao 15 ranonorana ve dia maniratsira ohatr'izao? Ray aman-dreniko aza tsy mbola namela ahy ohatr'izany. Tsy raharaha! Marina hoa! Marina! Marina! Ty! Za rangahy aleo a! Mandongalika! Tsy hanao an'izany aho. Mandongalika hoa fa tsy ko ty! Hitako mifanditra mihitsy a! Avelao rangahy ny vola! Marina! Avelao dadabe fa maty e! Titra inona ity titra avy aiza? An! Valio hoa taiza no nalehanao amin'ireny fotoana tsy mianatra ireny? Ka za tsy hianatra intsony koa! Matiko anie aroko ry Landy e! Matiko eto an e! Leo aho rangahy! Leo inona? Leo fianarana! Hotry! Raha izao fantatry ny ray aman-dreninao angamba dia asa fotsiny ee! Teneno koa fa rarahiko inona izany? Ha! Za anie no tompon'andraikitra voalohany aminao ato raha misy ny fahavoazanao ry Landy e! Fahavoazana inona koa e? Sady tsisy idiranao izany na misy mahavoa ahy izany. Ato amiko ne enao mipetraka e! Ary ho aiza? Ho aiza aty miverina aty e! Ho aiza enao? Eo ianao sy ny Landy a! tranonao. Eh! Eh! Ditran'i Seza zany leretsy a! Marina moa. Lany a! Lany! Mivoaza amin'izay aloha efa masaka anie ny sakafontsika e! Za tsy hihinana dadabe fa tonga dia minana. Fa maninona an? Laoka ato anie atody amin'ilay tianao e! Ao miherena anaka mivoaza. Tsy hihinana aho an! Za tsy noana. Dia inona fotsiny izany no haninao? Veloma izao. Angaha vitan'izany ko raha noana eo? Hum! Aiza koa nisy tsy sakafo maraina zany? Nefa tsy mahita ho arapaka rehefa tsy fidiny, sady mahavoan'ny aretim-bavony ange io e! Ho ano ara-dalàna ihany ny sakafo anaka. Mifohaza, eo izany zanako izany. Inona anefa no tianao hohanina e, sao dia hisy sortie sy mofo ary? Tsisy dadabe fa za koa ne mbola te hatory e! Tsy natory mihitsy aho tamin'ny alina. Inona no tsy hatorianao e? Eo amin'ny telefaonina indray izay. Marary be le lamosy fony kapohanareo tamin'ny maro. Ay, azafady re e! Azafady fa mba. Mangamangana mihitsy angamba zay ao. Nety katezerana fotsiny le dadabenao omaly e! Azafady re Landy a! Ka mba tokony mandinika ihany dadabe fa zao saika nahafaty namono olona ko. Eny e, ao va tsy averiko intsony ireny sady misy vaovao mahafaly ny ao lazaiko anao e. Hoe ahoana? Ary miarena moa aloha dia eto tsika mianaka miresaka sady misakafo e. Ao. Ndao. Zao an. Ho avy dada sy mamanao. Inona? Ho avy zareo satria efa vita ny contrat fanaovany tamin'le vazaha tany de hody eto an-toerana indray izy eh. Ho avy roviana ry dadabe a? Ah, ohatran'ny raha ny filazan'i Celestin de ohatran'ny ho amin'ny herinandro. Loza! Eh, satria niantso ahy téléphone teo izy omaly alina, ianao efa natory moa de tsy nilazako. Fa maninona zareo tsy mba miteny an'izany amiko nefa isan'andro izay mifampiresaka eo ihany? Ah, mety hitapitapoka angamba ny le izy ko. Moa aty amin'izay samy lehibe koa no tsara mifampiresaka anie, efa henonao izy izay an! Dia efa angaha, dia dia efa nitenenin'i dadabe anah izany hoe tsy mianatra intsony aho? Ah, aiza moa dia hoe olona any alavitra any no tapohana amin'izany e! Fa hono hoa e! Fa ianao ity ve izany dia tena tsy tapa-kevitra hianatra intsony e? Tsy tsara ianao intsony aho fa tsy vitako io. Ka hijerevana sekoly hafa raha ohatra ka ianao tsy Tsy hianao intsony aho dadabe a, tsy te hianatra intsony aho. Zavatra hafa mihitsy izao no tiako atao. Hiasa sa hanao inona an? Ka hanambady. Hay, aza dia mirediredy re e! Maninona? Tsy moramora anie izany manambady izany e! Aza dia be vazivazy loatra. Raha henon'ny ray aman-dreninao anie izany ka dia asa e! Saika efa ho avy izy izany dia aleo izy tonga eo hitantarako an'izany rehetra rehetra izany. Dia efa tsisy tahotra intsony moa izany ianao ity an! Tsy misy mampatahotra anao intsony na izaho raibenao na ny ray aman-dreninao. Sao ianao dia efa tsy ho azo anarina sahady. Ka tsy zaranareo ary aho ve mba miala mba tsy charge anareo intsony e! Iza no niteny taminao hoe. Lazainareo fa za manata-bava e, maninona e, maditra e, hoy maka tsy maka ary. Mbola tsy nisy nanipy gà taminao teto a! Ka zany foana no teneninareo anah isan'andro farany aho tena leo ah de aleo aho handeha. Landy a! Landy! Inona? Tsy mahazaka tokantrano anie ny taonanao e! Mbola kely loatra ianao. Fa dia mavesatra be ohatran'ny ahoana izany tokantrano ry dadabe a? He izany azaovanao azy. Zakan'ny olon-drehetra ve tsy ho Aza zakako? vazivaziana ny fiainana. Sady ianao anie vehivavy e! Miandrasa mpaka. Mpaka. Mba miandrasa olona maka fa hainao andeha ho aiha. Veriko hoe amin'ny fety ny mpaka ary ko tsy ary andriko intsony izany. Za nge efa misy mpaka e! Sao dia averin'i dadabe hoe andeha amin'izao fotsiny aho. Zao e! Alao ho tonga ny ray aman-dreninao a! Dia ameko an-dry zareo ny sisa fananarana anao fa hahafoy ny andro iainako mihitsy izao ataonao izao. Marina! Ianareo koa izany zavatra tsisy dikany izany koa hafoy andro iainako. Ee, tsisy dikany tokoa. Zay fa ho an'ny sakafo aloha fa za mbola be atao rehefa avy eo. Za tsa hihinana ho an'ny rery eo. Fa ataoko hoe hihinana androko dia ao dia avy eo indray tsy hihinana ahoana? Tsa tiako io laokanareo io. Ee, afaka didy ary kala, marina e. Zay fa mazotoa andeha hiverina hitsilaim kely aho aloha. Hono hoa ry Landy. Maheno ahy ve aloha ianao e? Maheno aho dada fa dada koa zany nga rehefa tsy mamaly dia hoe tsy maheno? Ha! Fa ahoana moa izao ataonao izao toa tsy matory anto an-trano ianao amin'ny alina? Tonga tato zahay alina taitra be mintsy tato ndry fa mankaiza foana ndry ty e? Ah tsisy hoe mankaiza foana ry mama fa. Maty ny dadan'ilay sipa namako iny dia niandry faty tany anay. Dia amin'izany ve ianao mba miresaka amin'io raibe anao io sa dia mandeha an-tsokosoko fotsiny? Amin'izay ianao antsoina tsy mandray telephone mihitsy, avelanao mi-sonner libre fotsiny eo io. Aza mandainga Landy a! Taiza ianao? Niandry faty aho izay tamin'ny alina fa nareo koa. Dia izaho mihitsy ange ry dada no tsy andraisako ny appel anareo e! Tony dia mitatasika be foana vao mihetsika kely. Tsy mba misy iainan'ny olona mihitsy. Zaza inona re tony le retsy e? Ka mety ve izao ataonao izao e? Zazavavy ianao dia any amin'ny alina. Ary tantaran'i dadabe anao mihitsy fa ohatr'izao foana fomba fiainanao fa tsy hoe vao zao fotsiny. Dia hono hoa, fatin'iza izany faty nandrasanao halina izany? Fatin'ny fianakaviana sa fatin'ny namanao? Tena akama bonako be le sipa anakiray zay dia ny dadan'ny zareo zany no maty dia tsy maintsy hoe sh. Oainina be koa raha hiala amin'izany eo ko. Jereo koa moa izany fomba fiteninao. Tena gaga mihitsy izay a! Niova tanteraka ianao. Maninona ary mamy izany e? Izany ve dia tsara izany fomba fiteny izany? Sao dia neverinao fa mbola namanao ary izay ray aman-dreninao reto aloha e? Ohatr'izany daholo ny fitenin'ny ankizy aty, tsy azoko mihitsy koa nareo. Tena mahatsiravina. Aa, izay rehetra rehetra izay aloha efa teo daholo. Fa inona tokoa aloha izao no tena antony nanapahana ny fianarana? Eny ho'a. Dadabe izany koa rangahy be resaka, tsy azoko mihitsy. Ka za ry dada sy mama tsy afaka mihitsy amin'ilay fianarana. Tena tsisy miditra ny saiko mihitsy na dia ny kely ary e, tena marina e. Dia dia na zany a gisitra any am-pianarana, mandany écolage sy mandany andro fotsiny. Aa, satria ianao lasa tia namana be loatra. Le namanamana no mitarika anao amin'izany zavatra izany. Aa, tsy za mihitsy. Fa za mihitsy no ohatran'ny tsy tsy mazoto intsony e, zay fotsiny. Ko zao ary no ataonao ko aiza ianao no hay tsy mipetraka ato an-trano. Dia ahoana izany ireny le tanjona noteneninao ireny hoe hianatra dokotera hoe hanao an'izao aho hoe dia ahoana izany izany zavatra izany? Ka rehefa tsy vita avy eo forcer-na e. Tony le reto tena zaza manahira-tsaina mihitsiny. Lasa maditra mihitsy izy io. Sady be famaliana. O leretsy a, zao ve ny atao hoe maditra? Tsy hitanareo izany ankizy aty izany dia zay nareo vao tena gaga, ny ankizy ary a, any mifoka rongony, bevoka daholo. Fa aminao izany miala ato an-trano izany tsy efa ditra izany? Ary amin'io vehivavy ianao no miala ato an-trano amin'ny andro alina? Eny hoa dia ny ataon'ny ankizy aty izany no tian-dry hoenarana. Ka tsy mianatra aho fa raha nianatra aho ve ohatr'izao tsy efa nitondra zazakely nody tany aminareo tany. Sh! Hitan-dry izany, na ny famaliana aza mahandreraka mihitsy. Olona mba notazaina tamin'ny ara-dalana ihany rangahy no lasa manao ohatr'izao. Ka tsy azoko hoa hoe inona ilay ohatr'izao tianareo tenenina, fiainana mandeha tsara milamina tsara izao. Fiainana mikirenireny io fotsiny dia ty lasa ho entin'ny namana mandehandeha any. Zao zao ianao dia hanao inona ianao zany zao? Nga mbola hita hoe hanao inona? Vao mitady. Tsia, ela be ery ve akia vao tonga? Za efa saika lasa. Toko tantara be e! Fa nisy inona indray kia? Crime be vao tafavoaka tao an-tanàna tao. Raha bainina be ve tsy atao ohatran'ny fanaovana azy ihany e? Ishi. Toko bainina sy bôfinay tonga ao! Ohatray le aza. Ie. Toa dagoka be koa izany ry ty a! Zay no tsy nahafaka teo, ni-esquive fotsiny aho. Za kosa aloha miaiky an-dry e! N'inona? Mahita ialana bala foana ao an-tanàna ao ko. Tsy maintsy miketrika ko. Sa zay le hoe love love e? Pro dia pro. Tsy hay intsony na love izany na inona fa dia efa zay aloha. Fa hono akia, ahoana moa izany tsika ireto e? N'inona? Hiafina ohatr'izao foana ve? Ka blème zao a, izy mitsamy ao mihitsy. Tamin'ny bainina be zao nilamina tsara tsika fa iny azo amboarina be ny lohany a. Fa areto ny hanahirana ahy. Tsisy farany any eo ny toriteny lesy. Zany a? Isaky ny mihetsika. Fa za za tokoa aloha mampiomana a. Mety tsy tena afaka hihaona matetika be intsony tsika. Le amin'ny alina indrindra indrindra danger be. Ambenana ohatran'ny miambina, tena zany no tena hoe anjely mpiambina. Zany ve tsy hangina indray ny bandy amin'ny mainty ny tena ilana an-driko ahoana no tsy. Dia mba miaritra kely loko. Tsy coince zany an! Tokony hitady fika ihany. Izao va mitady aho dia rehefa afaka aho dia tonga fa rehefa tsy afaka aho dia inona ary ny ataoko eo? Ka raha tolahana aby rangahy izy mianakavy a! Tonga dia ialana zebra fotsiny eo ko! Rehefa mampitady izy dia tamy ihany an! Raha izay no tian'lah tena vitako. Sera Sao zany e! mihevitra. Tonga dia ataontsika sera ko! Tairo aro. Aiza koa nisy lôvilôvy tonga dia sakasakanana zany le aza. Bain'Allah nga aho. Eny tsy iny ny tolorana tapaky ny fefany dia tonga dia mierotra. Zao Zay ka. anie le iny zay. Zao zany teneniko zany. Zao izy mbola ao ambony ao ko. Kay. Ie. Fa hono hoa e, ndry ihany hoa zay efa ndroa laza taty amiko. Tsy afaka hoa fa aty koa ve maninona e. Raha ny sitrapoko ve tsy aty foana isan'andro isan'andro. Tsy mety kosa zany ko le. Mba mizatra tsisy anah koa indraindray. Jere jere fa mibipabipa. Io Raben. Sady ve? Raisina. Taty andraisako azy. Shh! Tonga dia kôziko mihitsy hoe za ny vinatololahy. Inona tsara hoe le kivy? Toa manao elah an-dRaben. Mba vazivazy akia izany fa za koa ve dia hanao elah an'i Liria? Tsy zakan'lah zany Ben izany. Fa nga zany midaroka e? Ah, izy. Ignoreo any fotsiny aloha akia fa tsy manimba sera fotsiny a. Tapahako any aloha Tapaho any aloha. Zay fikany any fikany ko. Za lesy zany noana e. Zany hoe tsisy bob e. Tch, ataovy sérieux. Rasoa hoe kala ray kely zao no aty sa hividianantsika sy ny ry rondrasoa? Chut le, raha tsinona ko. Za raha mba misy Sao dia mba misy ambin-kanina ao amin'ny lisany ao. Aoka le aza. Manino? Zao ary e. Tairo hividianantsika ron-dasopy io dia hohanintsika amin'ny ampango. Tena hoe ron-dasopy mihitsy ve? Aleo hijanona. Zay no misy aty ko. Tsika anie mbola tsy alehany e. Misy charge angaha ny phone an'lah? Ataon-dry inona? Ha! Ianao Ludo. Za mena. Za tsy mahavita tsony ko. Ndao fa inona ary ity rainy tetaka ity? Lany Matahotra la foana ny ve ady? aho. Mody foana isaky Apetrao izay rangaha, za mena. Tairo. Tapy. Za tsy handefitra tsony ko le. Ndao asiana vola. Apetrao ilay kala iray teo. Dia aiza ny an-dry aiza? Ny ahy za no mandresy amin'io. Za rangaha no mandresy e! Mbola tsy mahalala anah ve? Tairo ary e, atao. Tairo fa aloako trosa raha ohatra ka tsy afaka. Atao club sa masters le ludo antsika? Tairo rangaha, tairo rangaha ty masters ty ary. Hum, mandeha. Zio ary hoa, sy efa kôziko. Inona? Za tsy mahavita, aleo hijanona aty fetsy be ve dia. Alefa! Ah! Toro ty zao. Tsy mety zany. Ndao hiova zavatra hafa aloha. Aza mahatsiravina anga le kevy e. Zay vao miantso Raben. Voadio adalana. Tsary hamaly an'izay. Fantako indray ny elan'i Leria fa hitazona an'ilay hazo tsofahany eo. Ndao hitsoaka. Kevin! Dia ahoana? Chut, mangina. Zay fa tavy. Hoe ao dada. Kay WC ato fa maninona no tsy mamaly e? Salama tompoko. Ah, fa kay ianao koa mbola ato koa? Tsy hitanareo fa andro efa hariva be io dia tokony mody amin'izay ianao an! Tsy mety zao. Izy ary hijanona aty indray ko. Aa! Efa impiry teneniko nareo tsy mety zao ataonareo zao. Mandehana ianao mody amin'izay. Ndao letsy atero a. Raha vao minatra indray dia tonga dia matory any aminareo. Mandehana ianao mody fa lalana tsy hitanao ve ny makany aminareo e? Maizina be kosa sady efa misy mpanendaka be nge leo ambanimbany eo Ka e. tsy tokony miandry hariva izany mihitsy fa tsy mety ange izao e! Ka mbola nisy zavatra kely nataonay dia taraiky aho. Ary za miantso tsy mamaly mihitsy. Misy zavatra tokony atao ary eto fotsiny reto mandany andro eto. Ndao! Dia inona izany hanatitra azy sa hanao an'ilay zavatra ampanaovinareo? Atero akaiky eo izy dia miverina haingana fa misy zavatra tokony atao dia miverina. Aa, seriako tsy ariariako fa ateriko tonga any aminy mihitsy izy raha vao mivoaka any ahako. Mandreraka mihitsy reto. Ok andeha aloha. Rehefa avy eo dada. Atsa ody izany. Dia misaotra betsaka anareo tompoko nampandroso ato an-tokantranonareo. Aa, tsisy fisaorana ka. Nareo moa izany no ray aman-drenin'i Landy e? Eny tompoko. Faly mahafantatra anareo. Humm. Ary ianao moa izany no iza raha tsy mahadiso azafady? Ie, tsy mifankahalala tokoa tsika fa izao angamba no itondrako ny resaka e. Zay aho manana zanaka lahy atao hoe Kevin dia miaraka amin'ny zanakareo izy. Aleo tonga dia tsoriko izany ilay zava-misy e. Humm! Nareo zany no manodikodina ny zanakay tsy ampy taona? Aha kosa e! Eny e, ekeko fa tsy ampy taona Landy fa izay indrindra ange ny antony nahatongavako aty aminareo e! Niezaka araka izay azo atao mihitsy tokony izay vady koa no naka aty kanefa tsy afaka ilay vadiko fa miasa. O ramose a! Mbola zazakely anie iny zanakay iny e! Eny tompoko, fantatro tsara izany dia izay mihitsy no nahatongavako aty ka hifampidinika sy hifanakalo hevitra aminareo ray aman-drenin'i Landy satria izao ilay zava-misy, tonga any aminay foana izy isan'andro isan'andro ary izay dia tena mahatsapa mihitsy hoe tsy mety ilay zavatra ataon-dry zareo satria samy mbola kely izy ireo. Izay indrindra manko. Dia izay ange efa miezaka mandroaka azy e! Fa atao ahoana moa hisorohana amin'ny lapelina ve ilay ankizy? Fa dia ao izy dia ao an-tokantranonay ao foana dia mba tsy hitenenako hoe andro aman'alina dia ao aminay dia tsy hitanay izay hanaovana azy. Izay mihitsy no nahatongavako aty aminareo, inona ny atao amin'ireo zaza ireo? Dia izao koa nefa no mahavariana anah, maninona nareo no tsy mba manadihady ny toerana misy anazy dia mba anaterina ao izy amin'ny maha ray aman-dreny anao? Ataoko fa na dia izao fahatongavako aty izao ary ange dia efa mahavaly an'izany fanontanianao izany e. Tonga eto mihitsy aho izany izao hifanakalo hevitra aminareo hoe atao ahoana ilay ankizy. Nareo izany a no tompon'ny fanapahan-kevitra. Fa izao aloha a, dia efa miteny hatraty am-boalohany aloha izay a, fa tsy miala aminareo izay raha maninomaninona iny zanakay iny. Ka. Tsy hitako izay ho tenenina aminareo vady satria za tonga aty izao ange tsy sanatria hoe hiala andraikitra e! Fa ho famahana an'le olana mihitsy ny fahatongavako aty aminareo. Aiza rangaha ko zazakely iny ve dia tazominareo any fotsiny? Efa noteneniko taminareo teo fa tsy mitazona ange izay e! Fa le zanakareo mihitsy no tsy hitanay izay hanaovana azy. Teneniko aminareo fa tamin'ny alina izy izao a! Efa noroahako mihitsy hoe mandehana amin'izay ianao mody fa tsy mety izao zavatra ataonao izao. Dia nivoaka niara-nivoaka ny trano izy roa. Kay tsy fantatro izay nataony tany fa manao tampody fo izy. Maraina indray vao hitako hoe hay tavela tao an-trano tao. Ka tokony tamin'ny voalohany ianao dia efa taty. Fa zavatra efa fataony ange izao e! Dia izao ianao vao mankaty amin'ny ray aman-dreniny, izany kosa ve dia hety? Ka le zava-misy a, zay zany isaky ny tonga ao dia miezaka mandroaka, miezaka mandamina, miezaka mananatra an'le zaza fa tena efa tena tsy efa hafa nenina zay, zay vao hoe aleo hanantona ny tadin'ny ray aman-drenin'ity zaza ity fa tsy sao dia ahita raharaha eto. Raha hoe hafa nenina ary ianao ramose. Dia naninona izy raha mba nitambatambazana ao nahitana fotopotorana tsara hoe nahitana an'izay tena olona mitaizana azy? Nareo anie zany raha torian'olona amin'izany dia ohatran'ny hoe mpangalatr'olona e! Ah, toa ohatran'ny raharaha izy izany. Ny fahatongavako aty indray ohatran'ny vao mainka mametraka olana an! Mametraka olana mihitsy satria ianao ohatran'ny ataoko hoe ray aman-dreny ianao tsy ray aman-dreny. Tsy ampisainana mihitsy ny fitazomanao an'io zaza io any sady amin'io zazavavy ilay izy fa tsy mba hoe bandy kely. Tsy hitako izay ho tenenina aminareo fa raha ohatra ka tsy tsy mahita vahaolana nareo mivady a dia tsofy rano handeha. Eny e! Inona ary izany no tianao ambara? Inona no antony atongavanao eto? Inona ilay izy? Tsory. Aa! Raha sahala amiko aloha izany raha izany no misafidy dia hoe fehezo ny zanakareo tsy handeha any aminay intsony. Hay! Ka tsy maintsy izay no ataonay ko! Inona moa no atao eo? Ie. Ndraso fo teneninay mafy dia mafy mihitsy izy. Ny mampanahy ahy mantsy dia izao e. Araka ilay hoe mbola tsy ampy taona ilay zanakareo dia miitatra zavatra sarotra eo izy io raha vao ohatra ka tsy voafehinareo izy. Izay mihitsy ka. Lekevy a! Avia ange lah resahako zavatra e! Inona akia? Loza andry ity. Loza inona indray e? Ampivadiana hoe tsika. Ozia. Ataoko mivory tao indray izy telo mitsam. Reo koa rangahy dia ohatran'ny manao fivorian'ny movance foana. Tsy hisy farany eo. Dia izay hoe ny hevitra tapaka farany tao a. Hoe efa tsy hita intsony izay hanaovana an'ireto ankizy ireto fa ndao ampivadiana. Dia izay izany. Dia ahoana ny réaction-ndry? Alo tsana teny tsana volana fa tsy andriko izay hatongavana aty amin'lah hitantarana an'izany. Lasa ramose sy madama izany tsika. Loza! Lasa maman sy papa koa raha kelikely. Dia ahoana aloha izany e? Fa tena sera matotra aza izany. Ary ity ohatran'ny mbola tsy hahavonona. Ny ahy le mba manalanala azy fotsiny mba tiako. Hitako! Hitako izany! Dia nefa zareo efa tena tsa manaiky intsony. I Rabôfinay no tena anaty be tao. Fa ahoana fa ngah ndry mbola be vokany hoe tsy manaiky e? Ka tsa mety izy amle midekosy lava hoe. D'inona no tsy hitako moa lay le blème an'le olon-dehibe amin'izany e? Tara mahagaga. Tena tsy marary tsy marikoditra. Tsy hita hoe inona tsy hita hoe inona. Dia ahoana? Ahoana ny kaly? Aiza ny matory? Any sa aty? Ny ahy aloha izao tena raha mivady eo tsika izy ity dia ampijaliako tsara mihitsy amin'io lido io fa dia efa miomakomana maraina maraina mandra-pahariva amin'ny alina eo tsika. Za tsy maintsy hikotrana be ako. Ataovy bebe ny madinika any am-paosy any. Mandria indray mody foana fa tsy aho. Shii. Ie. Elah aloha dia resiko foana. Da tsika eo zany e. Za ve dia ho dorororo be ohatr'izao foana. Tsy maintsy hianatra any amin-dry zalahy aho dia hitako inona ny nandria. Hianatra any amin-dry zalahy inona fa angaha rehefa manambady mahazo mandehandeha izany intsony. Mijanona ato an-trano. Sady za masiaka be ohatran-dRavoafinay a. Rehefa mivady tsika. Sao dia hoe. Tssy dia ahoana izany? Ny bandy izany tsy hiasa? Manao ludo tsika dia ze azo no. Loka izany dia ze vola azontsika sy ry ihany no atao laoka? Dia tsika izany aza ny hipetraka. Izao ny fika. Izany mila eritreretina aby. Izao ny fika. Aty amin'ny tanàna aloha. Dia rehefa leo aty tsika dia mankany amin'ny tenisany indray. Ahoana? Sady ny efitrano koa malalaka tsara tsy avela kitikitihan'ny zareo fotsiny hoe aleo ty mba hijanona ao anay any ko. Zay hoa, ka ato aminay ve efitra iray ity dia rabainina midiridiry be ery indraindray. Tss, mahakamo be. Tsy mba misy efitra. Dia ty lahy ve aloha ny laokanay e? Anay mery mihina trondro maina be. Zany kosa aloha tsy mety amintsika e. Vary amin'ovy e, anamalahy e, trondro maina, angivy. Ny antsika ato voamaina foana. Ny anay sy rabainina tonga dia voamaina. Voanjobory androany, tsaramaso rahampitso, afaka pitsy petit pois. Ohatrohatr'izay foana ny anay ny kaly ato ko sao dia tsy mahazaka ity. Za tia an'izany ko. Tsy aleoko ary mihinana an'izany zay mihinana voatavo any aminay aloha ity voatavo, korzety, sosety. Ohatran'ny tsy dia mahita sipa mirevy voamaina izany aho. Hitako. Kôfboay daholo matetika ny mihinana an'ireny. Tia an'izany aho a. Zany? Mety amiko tsara ndry zany ko. Dia ahoana hono ahoana zany ny mariazy, soratra, vodiondry, fangatahana, Tsara tsy eky fa haiko tsy tsony. mbola hivory indray ve reo handinika an'izany? Ataoko zareo ihany no manapaka azy ko inona no idirantsika amin'izany? Zao ve rangaha tsika dia efa hanao fikan'olon-dehibe sahady le aza. Tsika tsa manao olon-dehibe zany moa rehefa mivady fa tsa milay e. Aleo mba ohatr'izao ihany. Sady tsika tsy hiteraka zany raha tsy resy efa elaela mihitsy e. Hitako. Sa hoe ahoana? Le mitaiza koa manahirana be e. Tsy kôzy mihitsy, tsy mety amintsika izany aloha mba kelikely mba misimisy volombava any vao tena an. De hono hoa e. Ty no tena olana. Inona? Zao a. Misy ketrika hitako any. Hoe? Maninona tsika ry ty raha miala eto mihitsy rehefa manambady? Efa mivady zany moa? Hiala dia hoe? Dia andeha ho any amin'ny sisiny any ko. Humm, sao dia adala. Misy akamako any. Any aninona aloha e? Any Diego. Oay le! Totra amin'ilay indray izany raha Diego. Misy ranomasina? Misy ranomasina rehefa avy eo tsika. Misy plage? Misy e! Any Diego ve tsy hisy plage fa adala? Avy eo tsika mipita kely tonga dia tena Nosy Be. Revy be tsisy ohatr'izany izany. Inona? Za Nosy Be any akaikin'i Diego. Fa iza moa no any? Sainte Marie? Ah, Sainte Marie izany any Tamatave. Tonga dia any Comores rangaha zany na La Réunion a? Sa? Mety izany. Le kandrano manjono a? Dia miaraka manjono ve? Tonga dia eny amin'ny sambo ohatrohatr'izany. Miara-mitaingin-tsambo izany? Izany ka. Za aloha tsy hisaraka amin'ity izany fa sao dia za ary iny aty an-tanety dia ity ho any an-dranomasina azafady. Sady mibandy bogosy be be mitsiriritra raha vao miahaka a. Hum. Za zay dia miteny fa miady a. Arao foana aho k'lou. Tazomy tsara fa raha vao miblabla, raha vao avotsibotsitra aho tonga dia. Tonga dia inona? Zay e! Ity indray tsy afaka amiko izany. Zay, tadidio. Kôzy ve? Za koa mino an'izany ka. Za zany efa ramaka be e. Ty koa zany noana lava. Efa mangotraka zay le tsaramaso ao. Lava tsinay mihitsy. Tsika koa niasa be tena sendra bainina ny tena nanatsofa hazo be tonga de boaka re be anakiroa nasiany nitsofako teo mangana mihitsiny. Manao ahoana dadan'i Kevin? Salama tsara e! Salama. Salama fa ny saina no miady mafy. Mandroso aloha e! Petrapetraha. Misaotra anao. Fa inona ny olana? Tena misy olana mihitsy. Tsy hitako ny hanaovana an'ireo ankizintsika ireo. Ao aminay ao izy eh. Sahirana aho. Za koa moa tokan-teny ity dia ny asa vonjena mandamina ny fiainan-jareo vonjena. Fa misy inona e? Ohatran'ny nanenina ihany aho nampivady an'ilay ankizy nefa moa tsy afaka hiverina intsony tsika. Humm. Zaza loatra e, zaza saina loatra. Zao vao tena hita ny maha zaza saina azy. Efa noeritreretiko mihitsy izay. Mbola kely loatra izy. Teneniko anao fa hatramin'ny hoe mifoha maraina dia mila fohazina. Fohaza rankizy dia mandrahoa sakafo. Humm. Dia ampirimo io trano io. Dia bangoy ny volo. Dia mandehana miantsena. Dia ataovy ity rehetra rehetra ity. Amin'io ny lambany a! Dia tsy fantany mihitsy hoe maloto fa dia eo amin'ny telephone eo ambony fandriana eo foana ny asan'izy roa. Humm. Ary ny tena gravy aza, fanampin'izany rehetra rehetra izany, miady lava tsisy farany, tsy haiko hoe le ohatra ohatran'ny milokana izy roa ao. Zany e! Milalao telephone eo izy dia asiany vola. Andry. Dia miady tena, zany no tena mifampivazavaza ohatr'ireny hifamono ireny. Ka mba ampio re tompoko fa tena lany aika aho, inona no tokony atao amin'izany? Za koa re taitra teneninao an'izany. Zay aloha zava-misy dia mampahafantatra anareo ray aman-dreny koa zany fa sao dia mba hiara-mitondra ihany tsika, inona ny fanampiana tokony atao amin'ireo ankizy ireo fa tena zaza saina, zaza manambady. Dia inona moa izany no atao eo? Milalao no tena asany ao, tsy miatrika fiainana fa milalao. Rangahy koa moa mbola tsy eto dia. Fa lasa aiza izy? Lasa nisy zavatra nalehany kely. Ah ndry gaky ô! Dia inona ny atao amin'izany madama? Humm! Raha tsy tonga eo angamba ramose tena tsy hitako mihitsy hiambara satria. Tsy hitako hoe inona no atao amin'izany. Ianao ara Mila ho moa, kivy a! ianao ara moa lehilahy tsy mahateny azoko indrindra fa za. Iray volana teo angambany izay no nahavitan'ny fanambadiana ireny? Ie, iray volana latsaka. Latsaka kely? Hum. Dia eritreretinao fa tao anatin'izay iray volana izay fotoana izay izany e, tao anatin'izay fotoana nipetrahany tao aminay izay, izay nivadian'izy roa izay a, dia tsy mitsahatra ny miteny aho. Hum. Za koa aloha leo e! Tsy haiko fa ohatran'ny ataon'ireo henohenoiny fotsiny ny zavatra teneniko. Kanefany an, izy tsy afaka ny ho roahana, tsy afaka ny ho esorina satria. Roahana hoe ahoana moa le tianao tenenina? Raha ohatra ozy izy ianao hoe leo aho fa andana nareo mandeha mitokantrano. Ny tiako ho tenenina le hoe tsy mitokana tokoa aloha e, fa satria hita zany zao fa mbola tsy mahatokan-tena izy roa. Dia en plus Tsy mahatonga izany ny fiainana. mbola tsika ny responsable an'ireo Dia zaza ireo. ka zao ary e, sao dia mba mety raha ohatra afindra aty aminareo indray izy, dia mba hitanareo eo ny hanitsiana azy fa nareo koa moa anakiroa fa za rery za sahirana amin'ny asa. Eny e, tsy maninona ka, zanakay raha manana nareo dia raha ohatra tena tsy zakanao ilay izy a, alefaso aty indray aloha ary e. Dia nefa ahoana ny hevitry ny vadinao amin'izany? Ka izay indrindra ange no teneniko anao teo hoe sao dia hiandry an'ilay vadiko lony e. Sa za koa tsy afaka mivezivezy fa be dia be ilay commande-n'olona ataoko ao mantsy dia izay ilay olana. Sa ianao handeha dia telefoneko fotsiny na telefonen'ilay vadiko? Eny ary e! Mba antsoy aho dia raha ohatra ka raha tapa-kevitra izany nareo ny hamindrana azy aty dia antsoy fotsiny aho dia za indray mandamina ny any. Eny ary. Ry Parson a! Ahoana ny eritreritrao amin'ity vinantolahy kelintsika ity e? Eritreritro ahoana moa izany no tianao hahatongavana? Izao vao hitako fa marina ny tenin'ilay dadany. F'angaha nareo efa nifampiresaka? Ilay izy miresaka taloha ireny ko, ilay problème be an-dry zareo ireny. Fa tena kamo le bandy kely io, sady tendan-kanina, tsy manao n'inon'inona, eo am-pandriana eo fotsiny, dia milalao téléphone io no ataony, tsy mba mieritreritra ny hitady asa rangaha. Ahoana, inona ny hevitra e? Ianao ohatry ny variana fotsiny ato an-trano, za anie sasatra miady amin'izy roa ireo e! Ka tsy hitako izay hevitra fa. Efa nidirana izy ity ka tian'ny zanakao ihany koa moa izy ko atoko akory. Zay mihitsy le fanahiako hatramin'ny voalohany zay. Zao, zao ny vokany. Zazakely ireo ve rangahy dia ampivadiana? Inona no fantatr'ireo e? Toa ohatry ny ahilika anao aty amiko indray anie izy izany e! Nefa dia hevitra niarahana nanapaka zao. Ka mikaroha vahaolana ary ianao fa mankaleo be ny ataon'izy roa ireo e! Ohatran'ireny atao ata ireny izy ato. Za tam voalohany a saika tsy nino hoe resahana hoe bangoa ny volo, ndana miborosy nify, hitsiny zao fa hitako zao fa tena hum! Fahasahiranana no mahazo ahy. Ary ry zareo moa izany aiza? Ao ambadika ao, matoritory miondakondana fotsiny ao. Ny trano amin'izany mikorotana ohatran'ireny iny ireny. Andana antsoy tany dia anarina eto aloha fa tsy mety izany. Kevin a! Oh! Mankanesa aty roa nareo roa. Ho avy e! Aza ela a! Aiza e? Fa misy inona? Petraha. Petraha aloha nareo eto. Aza vonoina letsy ilay telefaonina atoroko izao a! Avelao iny Pio any mihitsy aloha io telefaonina io. Zay mihitsy zao le maha itenenana anareo roa eto. Simba le revy le aza. Dia mba amboaro kely aloha le fomba fiteninareo a, fa tsy tiako, fa mankalily sofina be a. Tsy azoko. Fa inona izany no iantsoanareo anay e? F'inona le blem e? Mila tonga saina nareo roa, olona efa manambady. Zany olona manambady zany nge tsy manao ohatran'ny fiainana taloha tsony e! Fa tokony efa ho matotra amin'izay. Tsy azoko mihitsy le cause e! Tena ohatran'ny maizina an! Vao eo ny tenenina ry le tonoko manao sahady amle fitenenana. Fa maninona moa raha tonga dia avy dia direct nareo miresaka hoe inona izany ilay tokony hataonay dia inona ilay tsy tokony hataonay e? Zay hoa! Zao e! Mila miasa nareo fa tsy mipetrapetraka ohatr'izao fotsiny, tsy vitan'ny fitiavana anie ny fiainana e! Skay ve zany cause zany e? Indrindra indrindra ianao lehilahy io no tenenina amin'izany fa tsy hijanona amin'izao fotsiny. Ianao no lohan'ny tokantrano. Ko mbola tsy hitako izay ataoko. Hamorona ve aho e? Dia mitady e! Nga misy zavatra ho hitanao eo fa ianao mihitsy no mikaroka. Ka hikarohy e! Zao an, nareo le mihinan-kanina ato mihitsy no tena olana. Ka manomboka ato ho ato an, mampiomana an! Tsy maintsy mampidi-bola ato amin'izay nareo zay vao mihinan-kanina. Well e! Ahoana koa izany? Izay mihitsy ka! Jereo moa ity mitsakotsako ity, zao anie dia efa midika ny tsy fahamatorana e! Eny hoa, maninona raha ajanona aloha iny dia mba mifantoka amin'ilay resaka e! Ka le kaly mbola ela be vao masaka dia tsy maintsy mba mihinana kely aloha. Hay noanako. Zaza ratsy taiza tany amin'ny misy azy tany mihitsy tony. Oka le. Ratsy taiza angamba betsaka any. Zay mihitsy ka. Fa mibany zany tsy mahazo mihinana mihitsy. Zao koa zao de ahoana zany zany zay zany mbola tsy mahita zavatra ho atao de tsy hikaly e. Eny e, mijery hoa fa tsisy zavatra ho hitanao sy tolorana aminao eo fa ianao no mitady. Ndana mandondona varavaran-tranon'olona any dia miteny hoe sao dia misy asa atao. Izany nge azo atao e! Sao dia mahatsiravina kosa zany ry bôfy a. Sarotra koa zany discipline anareo zany. Io na asa tany ary atao an, rehefa mampidi-bola ao an-trano dia efa asa izay mampidi-bola izay. Ô ry dada, Kevin anie ny resaka eto e! Asa tany hoe. Asa tany ahoana? Dia hampafiry ny zavatra tao amin'ny nataony tao amin'ny rainy tao sa hiverina any amin'ny any amin'ny rain'lahy lahy dia hanatsofa hazo? Azafady a! Aza mba tonontonona ny anaran-drainay a! Mbola tsy nisy nitonontonona ny havanareo teto. Cause mihitsy izany. Sady aleo rangah mibandy andeha aza aleo entiko izy dia izay hiafarana ihany tsy quoi. Ohatran'ny manahirana be koa le mipetraka miaraka aminareo ato le. Zay le sarotra atoro. Ny ray aman-dreny matoa manoro anareo dia misy zavatra tsy mety eo, tokony ahintsy eo. Samy manana ny mety aminy. Fa tsy tonga dia mamalivaly be fotsiny dia manao di-doha dia lasa. Samy manana ny mety aminy rangaha fa ny mety aminareo tsy voatery hety Ka nareo na amin'ny bandy e. hifindra Aoka aiza aloha na. aloha an! Tsy Eh miakatra. mangina aloha ianao fa tsy manapaka ny teninao. Ianao na Enao koa mangina rangaha fa ohatran'ny hoe enao foana koa no nenoina ato amin'ny tanàna ato. Na hifindra aiza nareo roa na hifindra aiza nareo roa raha mbola zao ny fiainanareo dia tsy tafavoaka izany nareo fa 4000 Eh hiafaranareo. manozona moa ry mama. Mangina aloha nareo a! Mangina rangaha. Zao, ny zanaka tiana no tsy maintsy ahitsy sy anarina amin'ny fiainana. Ataonareo ahoana no mitondra ny tenanareo rehefa any aoriana any izany? Tsy milliardaire na millionnaire akory dia milaza anay 4000. Ndao rangaha tsika hiala ato ry Landy a. Inona? Ah za sady mirery mieritreritra azy. Sao dia lasa adala. Ka tsy nikaozy tamin-dry mihitsy aloha fa tonga dia nataoko irery tany le afera. Inona hoe ko? Sao dia tsy avelan-dry koa dia eto tsika mihiaka eto. Ialahy koa o. Zany aloha e. Dry. Reto. Fa inona koa letsy ity a? Zany lela mampidi-bola izany e! Tsika rehefa mikaroka tsy maintsy mahita. Taiza indray ity no nahitany ireny izao? Miketrika e! Nahita asa izany raha azoko tsara. Eiss, bôjibôjy fotsiny sady indray mipoaka fotsiny a! Mba tantarao lesy a! Sao ndry dia mikôzikôzy any box bain any ko maty eto aho! Dry. Fa nga inona no natao tany? Raha tsy maty dia migadra moa Sao dia nangalatra? Tssss, tsika tsy mangalatra izany aloha e! Mba mitady possibilité fotsiny. Hitan-dry? Nisy cadre an-dRabainina reo zay tao ambony tao a! Tao amin'ny sisiny atsimo tao amin'ny efitrany tao, le eo amin'le korotan'entanareo. Ein! Inona tsara hoe le kevy? Tssss, cadre bisikileta hoa zava defa tsy ilaina intsony ireny matoa otrany ao e, de inona asirantsika aloha ny vadintsika S-ko, tsika pressé be eto amin'ny tanàna. Ataovy sera matotra letsy a. Matotra zany ko. Ataon-dRabainina levona amin'io eo fa dia miteny aho zay. Tsy kobon'izany ve efa naserako tamin'i Rapaoly e, efa mivadika S. Le ty letsy tena tsy. Fa tandremo ry mikôzikôzy fa maty Zay aho ty a. 3500 ty zany ny vidiny. Zaiko, zara raha mba nisy an'iny ko. Dia atao inona ireo? Tss, mody mena azy ihany ity hoe reto ny valin-kasasaranay. Ho antsika sy ndry ny 5000 loha. Nanantsika sy ndry kalikaly ihany dia ny 30 omentsika azy. Dia ampiantsika selama mba ataovy misimisy kely. Zarao roa le ty a! Tss, ka le mba mba za koa mba te hanindry an-dRabainina mihitsy hoe zany ny bandy rehefa mikandry e. Azy ndry tonga dia Ataovy mibaradaka izy. 1000 moa e! Tsy ampy anah zany 5000 zany. Dia ny 5200. Mialana azy. Tsy kôzy mihitsy zany. Dia inona ny asa tenenin'lah azy any zany zao? Sss, mameho sopapa kely aloha. Tsara haiko zany. Ndao rangaha kôzina hoe tena hoe nanera. Zany no mety zany. Hoe naka tombony kely nisy telephone namidy dia nahazoana tombony dia io izy io. Nefa ny tiako ne ohatra zavatra mafimafy mihitsy no nazahoana an'le vola no tiako kôzina am rabainina e. Nanao docker zany. Tsy mety kosa zany rangaha. Mba Ataovy zavatra ale mafimafy. niasa tany any letsy e, zay no tiany zareo. Hoe niasa tany ve? Nisy nanarama niasa Aiza koa nisy tany elah de. sarakatsahana 2500 fa ndry ve ao tsara e? Aa tena atao hoe tena mafy be le asa sady ngeda be le Sa atao hoe tany mpaharitra herinandro de tonga de melona daholo ny saosy? Elah koa tsy fetsy mihitsy e fa zay ny asa tiany zareo ataon'lah de zay tenenina anazy. Kôzy ary tonga de nameno aho ny karamako herinandro. Zay. Mety zany, aparitra. Mba mampanontany tena mihitsy ireto zavatra mikorontana ambony ambany ato an-trano ato ireto a! Jereo moa tony tsy mipetraka amin'izay place-ny intsony koriko. Mahavariana ahy. Sa va re izy mianaka no mikitikitika ahy? Humm. Tsy azoko. Tena ambony ambany ilay trano. Ohatran'ny hoe nisy zavatra nikarohana izany tato. Dia nankaiza izany ilay fatana gaz kely teto koa? Humm. Tena misy zavatra tsy milamina ato a! Tsy mazava amiko mihitsy izao. Kevin a! Ô ry Kevin a! Oh! Avia aloha aty! Ahoana e? Saika hanontany an'i Se aho. Se nga naka zavatra tato amin'ity trano ity? Fa ahoana? Naka zavatra ve ny fanontaniana e? Zavatra inona ilay izy? Nisy cadre bisikileta izay tato sy ato. Dia ilay fatana gaz koa tsy eo amin'ny toerany eo. Fa nga moa ireny mbola miasa e? Ary le ty mihitsy izany no tiako rairay ato an-trano ato. Dia aiza nasililahana azy? Ska le izy no tena blem le forcenareo mitady vola ny bandy de tsy maintsy mamoromorona ny tsisy de heveriko hoe zavatra efa ao aoriana reny de naserako aloha. Zao atsika sy elah dia miaraka mba tsy hiharan'ny fahatezerako eto. Aiza no tondralahan'le zavatra aiza? Efa hoe olona mandalo no mividy azoko? Tsy hita tsony zay. Tsy hita tsony amin'ny ahoana? Matoky eto ialahy ry le Kevin fa averina Allah zay zavatra zay a. Ohatray le aza zavatra tsisy ilaivana azy efa fatin-javatra mipetraka ary koa nenareo ve de. Tsy za niakatrakara an'lah eto fa de miteny an'lah fa hanaparako fahatezerako eto ialahy a. Sady za tsy naka an'izany fatapatana anareo zany e. Hivarotra ny fananako zany ny hipetraran'lah ato an-tranoko. Elah efa sady velomim-potsiny ato. Aza mba manao an'izany fa rehefa miasa anie ny bandy dia alohan'ny bandy ireny e. Zavatra ataoko azo soloina ireny fa nga ireny hoe volamena be na hoe inona ko hoe tsy azo soloina rehefa very na lasa. Cadre ana bisikileta nividiako firy hetsy anie letsy iny e! Tsy hoe aman'alina na amin'arivony. 500 anie lesy nividianako an'iny bisikileta iny e! Aiza koa misy an'izany bisikileta-na 500 izany, ataoko cadre fotsiny no ataoko lafo an'izany e! Ty tena tontakely avy any amin'ny ray aman-dreniny any mihitsy. Aza mba mifanambany mafy fa nga tontakely ny velominareo? Hita fa tontakely ny velomina mihitsy ankoatrin'ireo zavatra mbola tsy fantatra ato an-trano ato. Ah dia miteny amin'ny lava, mangina ialahy letsy a! Ay! Toa tonga dia mamely mahamangana be nareo e! Haingana ialahy fa maika e! Atondroy ihany no olona mividy an'izay. Mbola Ay letsy le ty a! Haingana ialahy vao aiza izay zavatra izay a! Tsy mahita intsony ny masoko anakiroa e! Rarahiko inona? Kay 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 kay! Tsy vita mora izao a! Ho hitan'ny laza ny lohana jilambotina atsimo tsena zany fa hitsoko bandy elah. Jereo mbo lehilahy ihany koa ny hanevateva eo an! Efa notenenina tamin'izany resaka fanevatevana zany mbola averina ihany koa. Matiko eto elah. Ay! Tena latsaka ah! Zaza ratsy anatra mihitsy tony. Zay rangaha tsy hipetraka, za tsy te hifanatrika am lera zoky io tsony. Kevin a! Mba rehefa hoe mipetraka aloha dia mipetraka. Ka za tsy hipetraka e! Zao ny mason'ny olona efa mivadika sinoa. Zao no izy a! Rehefa nandinika izay ray aman-dreny dia ny hevitra tapaka dia izao, tsy maintsy saraha-toerana indray aloha nareo roa fa tsy mety intsony ny fiarahanareo. Boka kosa le aza. Inona? Efa zao ve ny zavatra mitranga jereo mifamono saika maty teo, ara-dalàna ve izany aminareo e? Tsy points kosa izany ko raha Zay aloha tsy tsinona. hisaraka e! Fa za kosa nefa tsy hijanona ato. Fa nataon'i dada inona kosa ary izy? Tonga dia tena mipepepony be jereo ny mason'ny bandy e! Raha matimaty teo angamba dia asa ny Raha ny hatezerako koa ny anao pariko tonga dia nitsontsondromiko e! Ka zany ary ve ny famaliany kosa de. Mbola misy fanahy ao anatiko ao mbola miteny hoe aza mbola amboarina aloha fa mbola tsy tapitra ny datin'andro ny farany tiako a! Hum. Tsy hoe nataoko inona izy fa zanaka iaraha-manana nareo. Zao hita maso zao ve lesy de hoe tsy nataoko inona e. Mangina ry Kevin a! Efa zao foana ny olana de mbola tohizana ihany. Zany ary. Zao ngamba nareo mahita tsara fa saika handray zavatra koa nge izy hamely anah ma zay no mahatonga ana. Aza mandainga rangaha ty a! Tonga de akitsirano ny tonga de tapitapiko eo. Tsy mety aloha dada ny nataony a! Efa niraisiko ny fanapahan-kevitra fa tsy maintsy misaraka nareo. Fa nareo ve mandray fanapahan-kevitra ny amin'ny fiainanay le ty Ka e? hita fa zaza kely no mivady tsy maintsy ny ray aman-dreny no manapa-kevitra. Zao no izy, nareo dia mipetraka ho mpivady ihany tsy divorcé zany satria efa vita soratra fa misaraka trano. Mazava? Odry. Azafady kosa aloha e. Taiza ny tany koa nisy an'izany mpivady izany vita soratra dia Mianatra mikambana. fiainana aloha e. Ao ary nareo koa mba misara-trano raha mety aminareo. Zay mihitsy kia. Odry. Ato izy no manao an'izao toetra zao. Ko indrindra indrindra raha hivoaka any dia ho tia kirairay dia ahoana ny hiafarany? Tsindromin'ny olona niantsy any ary anie ny fiafarany e! Zavatra tsisy dikany zany hitarina be eo. Eny e, zay ny fanapahan-kevitra. Ndao rangaha asiana ringa sel sel tsy avelany atsy aloha. Mangina hoa, mangina. Nen'lah koa zany Mianatra fiainana mihitsy aloha. Efa hita izao fa fahadisoanay ray aman-dreny nampivady anareo mbola kely. Raha ny tena marina ange nareo nosisika ihany no nahatonga anay nanaiky tsy fidiny e. Ka noho izany an, miandry 30 taona vao miverina mikambana indray. Iza ny 30 taona? Zay vao matotra tsara. Sh! Tsy mihaino ana-dray aman-dreny mihitsy nareo. Tsy manara-dalàna kosa rangahy zany eo amin'ny lalàna raha misy hoe ze nakambany nakambany inona moa? Aa tsy mila an'izany zay. Ze nakamban'ny tompo dia tsy saraham-pokona. Zay no tena izy zay. Dia zareo indray, nareo anara mba mananatra dia nareo indray hono no manasaraka mpivady Mangina hoa. Zay ry izy mivady fa aleo aloha zay andeha. Ndao ry Kevin a! Eny ary moa e. Kevy aza mandeha letsy a! Kevin! Za rangah mbola tsy afaka ny foko ô! Tsy tiako intsony ialahy raha vao mivoaka ny trano eo. Zao kia, tsika sy ndry mihaona any amin'ny sisiny any ny tapô any fa le eto ohatran'ny problème be le izy lasa ohatran'ny mampifamototra be an'le ray aman-dreny roa tonta. Fa zao ny any kôziko, andeha aho a! Fa tena amin'ny fotoana hiverenako eto a, rafozana hafa ny ilaiko fa tsy mila an'le io aho. Tsy tian-dry intsony aho zany. Ndry tiako fa le rafozako le dadan-dry zany tsy mety amiko tsy miady amin'ny pesiko io. Soloy io. Aa aza mihaino an'izay rediredin'ny tsy zaza tsy ampy taona any re olona zay fa de miala tsiny indrindra fa nampikorontana antsika mianakavy reto ankizy reto. Kevin. Tsisy tsiny ka. Ndao! Kevin. Zay zany. Tena inona re no ho an'ilay iny bandy kely iny tany? Andefasako message elah rariva dia mba jereo a. Re nareo teo. Tsapa rano. Nolalaovin'i Aina, Simonety, Ludger, Hery ary Solofo. Tsapa rano.